tokatranonao fitaizanao ho tahina meo papana miendriny rehetra. Alleluia alleluia. Miarabantsika rehetra indray zany tratry ny ty taona vaovao mahafinaritra be ty a. Misy matoky a fa salama ianao ha, manam-panantenana fa ty taona iray ty de to-pahasoavana, to-panavahana, to-pandrovahana ihany koa ary mpahatanterahana teny fikasana zay tsy hitatsika tamin'ny 2025 iny. Tenin'Andriamanitra ny teny fa fiainan'ny maro no sy taka miposaky ny andro maraina mandroso makany amin'ny tatao vovonana. Misy matoky fa nizaniza mpanaraky ny ty fandarana ato amin'ny Mctv ty de ampifaliana no iarabako anareo tratry ny ty taona vaovao ty ho ampiko ny fahatsaran'Andriamanitra, ho ampiko ny voninahiny ary ho feno ny fahatsarany sy ny falebiazany. Ho tahina ny asanao, tokatranonao, fitaizanao, ho tahina meo papana miendriny rehetra arak'izay fanirianao sy antenainao, mihoatra ny heverinao. Ty taona ty tsy hitsanga menatra ianao, tsy ho resy ianao ary tsy hitanondroka ianao fa hitraka ianao, ary ny fiainanao de ho feno fifalian'Andriamanitra, feno zany fiadanam-po miaraka amin'izany satria ho izy zay nitahiny Jehova de ho tahiny mandrakizay. Tonoko tanterako aminao sy ny ankonanao zany manoatra mipandresy mpanaraka mifandarana baiboly teny velona ato amin'ny Mctv erahana amin'ny reherantsy Andriason. Samy tahiny tompo afeno voninahitra tompoko. Amen. Assuré ny fandresenao miaraka amin'Andriamanitra. Andrindrina fiamasina ao amin'ny fandarana fantariny marina dia faly miarabanao natratra ny ty taona vaovao 2024 sy 2025. Andriamanitra dia nilaza fa hitsinjo anao no maso ny mandrakariva mandritry ny ty taona ray manontolo ty manomboka amin'izao fiandroan'ny taona izao ka hatramin'ny fiafaran'ny ty taona 2024 sy 2025 izany no ambarany eo amin'ny Deutéronome toko faha 1:10 ny andininy faha 2:10. Andriamanitra koa dia fa nampanantenanao izy fa tsy ahafoy anao mihitsy na andao anao akory mandritry ny ty taona ray manontolo ty izany ny voalazany eo amin'ny Hébreu toko 13:20 dia ny andininy faha 5 tapany farany. Ka raha ohatra ka hoe mitsinjo anao mandrakariva ny mason'Andriamanitra ary tsy mahafoy anao na mandao anao mihitsy Andriamanitra, dia inona zany ny olana tsy horesinao iza zany ny fahavalo ajoro eo anoloanao iza zany no ahatohitra anao mandritry ny ty taona ty assuré ny fandresenao miaraka amin'Andriamanitra, assuré ny fombiazanao miaraka amin'ny Jesosy mandritry ny ty taona ray manontolo ty dia zay ary dia tahiny Jesosy daholo. Ponane daholo ny fandarana fanorenam-pinoana miaraka amin'ny pasteur Ndrantomahenina eto amin'ny Mctv dia faly miarahaba antsika rehetrarehetra nahatratra ny taona vaovao 2024 sy 2025. Ny tso-drano zay tonononay amin'ny anaran'i Jesosy ho antsika rehetra mpanaraka an'izao Mctv zao dia araka ny voasoratra hoe aza matahotra na mivadi-po fa izao Jehova no miara mandeha aminao. Amin'ity taona ity dia ahita ny voninahitr'Andriamanitra ny ianao, ahita ny fahatsarany ary ho tonga ao atokantranonao any misy kokoa hatrany ary amin'ny fomba mahagaga ny zany fifoazam-panazany amin'ity taona ity no hitsofanarano antsika fa isy etaetam-panahy hiakatra tsisy ohatr'izany eo aminao sy ny ankonanao ary anokatra varavarana maro any Andriamanitra ao anatin'izao taona vaovao zao ary anisan'izany ny fahatanjahany ny ara-panahinao dia ho tahiny Jesosy daholo tsika rehetra ho taona feno ny fiadanana sy ny asan'Andriamanitra lehibe aminao sy ny ankonanao any zao taona 2024 sy 2025 izao. Ponane daholo raha hitady ianao dia ahitany soa raha andida ahitany tonony raha isava ahitany fotony raha mafy ianao tsofina rano ahita fahavokarana sy fitsinjana. Pasteur tso-drano avaromanana tompona andraikitra manokana ny fandarana fiainam-baovao izay fa fanaraka ohatra amin'izay eto amin'ny Mctv dia faly miaraba manokana ny malagasy tsy vaky volo, faly miaraba ny kristianina isa-tokantrano isam-batan'olona arabaina hatratra ny taona vaovao 2024 sy 2025. Tonononay manokana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo fa ho taona ny fanandratan'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao ity taona ity. Indrindra manko ny salamo 1:7 anandratra azy any amin'ny avo satria mahalala ny anarako izy.
ity taona ity dia taona hitomboana amin'ny fahalalana an'Andriamanitra, kanefa taona anandratan'Andriamanitra anao na aka-panahy, anandratan'Andriamanitra anao amin'ny lafiny aka-piainana, isotoman'Andriamanitra miakatra ao anao na amin'ny fianarana izany na amin'ny vakotra, amin'izay rehetra taonao mihitsy. Indrindra ihany koa ny salamo telopolo manao hoe anandratra anao a Jehovah fa efa nanintona niakatra ho any amin'ny avo ianao. Miandrandra zany amin'ity taona ity fampiakarana ara-panahy, fampiakarana ara-piainana. Marina fa ny fiainana moa miakatra foana ny vidin-javatra, ny zavatra maro isan-karazany, fa ny fiainanao miara-panahinao dia ho ampiakaran'Andriamanitra mihoatra ny zavatra rehetrarehetra. Fa hoy ny Baiboly tsindriako ihany anandratra azy any amin'ny avo satria malala ny anarako izy. Tsofinay rano, amakivaky taona ambany fiarovan'Andriamanitra any ianao, amakivaky taona ambany fitantanany sandrin'Andriamanitra mahery any ianao, ary ny fiainanao dia hiakatra hatrany amin'ny fahatsarana, ny ara-panahinao dia hianakaiky an'Andriamanitra mihoatra noho ny teo aloha izany. Makasitraka ihany koa ny tenanay ny amin'ny Mctv izay miara-miasa ary misy izay fambolo tsara amin'ny fiaraha-miasa ho amin'ny fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra ho amin'ity taona ity izany. Raha hitady ianao dia ahitany soa, raha andia dia ahitany tonony, raha isava ahitany fotony. Raha mafy any ianao tsofinay rano ahita fahavokarana sy fitinjana, ary iompy ianao ahita fahavanonana. Ny ray aman-dreny rehetra tsofinay rano atafita taranaka amin'ny anaran'i Jesosy, ary ny lasanao tsy resiny ho avinao. Donc nous déclarons la bénédiction de Dieu sur vos vies et de vos bien-aimés. Happy New Year. My name is Tony Fleege. I want to remind you of the words of the Apostle Paul in Philippians chapter 3, that he said that he pressed towards the mark of the high calling, forgetting those things which are behind, and to run the race like an athlete. As we exit the year of 2025, I want to encourage you to enter in to the year of 2026 like an athlete, wanting and desiring to win the race and to finish his course with joy. God's got a great plan for your life. Pursue him, run your race, don't be discouraged, keep your eyes on Jesus. He's the author and the finisher of your faith. So rejoice in the Lord and be glad. He's coming back again soon. Be blessed. Bonjour. Nous voulons vous souhaiter une très très bonne année. Une année remplie de la présence de Dieu, remplie de la bénédiction de Dieu, remplie de sa bonté et de sa miséricorde. La parole de Dieu enseigne que sa bonté et sa miséricorde nous va suivre tous les jours de nos vies. Et dans cette nouvelle année, ayez cette attente que la bonté du Seigneur et sa miséricorde va vous suivre et va vous accompagner. Dieu, il est fidèle. Il a de bons plans dans cette année de 2026. Donc nous déclarons la bénédiction de Dieu sur vos vies et de vos bien-aimés. Au nom de Jésus. Izay eto amin'ny Mctv sy ny ekipa rehetra hatramin'ny teknisiana ary ireo mpiara-miasa rehetra any ambadika any izay soloana mirahavavy tena amin'izao fotoana izao. dia faly miarahaba anao nahatratra izao taona vaovao 2024 izao. Tena nanao voninahiny Andriamanitra ary tena tsy takatra ny saina ny fitondrany tamin'ny taona 2025 iny. Tamin'ny fomba tsy takatra ny saina dia niamaro ireo mpanompon'Andriamanitra miara-miasa ary niamaro koa ireo fandaharana vaovao teto amin'ny Mctv izay tena nahakasika olona maro. Tsy mitsahatra mitombo isanandro koa nefa ireo mpanaraka ny Mctv na amin'ny alalan'ny Facebook, na amin'ny YouTube, na amin'ny alalan'ny TikTok. Ary tsy latsa-dada amin'izany fa ny Mctv koa dia voalohany natao poanina ao anatin'ny moteur de recherche Google na ireny intelligence artificielle reny rehefa manao recherche actualité chrétienne aty Madagasikara na ihany koa émission chrétienne. Ary maro ihany koa ireo vahiny manaraka antsika ao anatin'izany. Izany tanteraka sy lavrary dia noho ny anaran'i Jesosy Kristy izay ivo ny fitoriana filazantsara eto amin'izao chaîne izao. Ary mbola hotoizantsika mandra-pahatongan'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahoany lanitra. Ka dia ny anaran'i Jesosy reriany no mendrika handray ny voninahitra sy ny hery ary ny ady fa izy no nahary izao zavatra rehetra izao ary no ny sitrapony no nahanisy sy nahary azy araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Apokalipsy 4:1-10.
tsy adino ihany koa ny misaotra ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra niara-niasa tamin'ny MCTV tamin'ny taona 2024 iny. Tena betsaka ny olona impacté tamin'ny alalan'ireo fandaharana izay nozarainareo ary maro ihany koa ireo fanahin'olona voavonjy, ireo olona sitrana, ireo olona izay niverina tamin'i Jesosy indray ary tena nahazo fampianarana maro dia maro ny tsirairay avy. Dia mbola mankasitraka hatrany amin'ny fiara-miasa dia mbola manantena ihany koa fiara-miasa goavana amin'ity taona vaovao 2024 ity. Tsy adino ihany koa no misaotra anareo mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana eto amin'ny MCTV fa maro ianareo no mijoro vavolombelona, maro ianareo no mangatapavaka, maro ianareo no mandefa fisaorana ary maro ihany koa ianareo no manao partage. Mankasitraka indrindra anareo fa izao no tanteraka dia nisy ny fiara-miasa taminareo dia mankasitraka indrindra tompo. Ny tenin'Andriamanitra ho antsika amin'ity taona vaovao 2024 ity dia ny eo amin'ny bokin'ny Apokalipsy toko 4:1 tapany 5 manao hoe ny akaraty dia ho asehoako anao izay zavatra tsy maintsy ho avy rahatra izay. Taona anandratan'Andriamanitra antsika, anandratan'Andriamanitra ny fiainanao, ampiakarany antsika amina rehefa vaovao indray, koa miomany ianao fa hita izao vaovao indray eto amin'ny MCTV. Ankoatran'ireo fandaharana efa mahazatra anao sy fanarakao eto amin'ny MCTV miaraka amin'ireo mpanompon'Andriamanitra akafizinao dia isy ihany koa ny fandaharana vaovao sy ny mpanompon'Andriamanitra vaovao izay iara-iasa amintsika eto amin'ny MCTV. Ka miomany ianao handray hery, miomany ianao handray kasika, miomany ianao hiakatra amina marjefy hafa tsy takatry ny sainao araka ny tenin'Andriamanitra hoe izay manome voninahitra no omeko voninahitra. Koa raha hatrany ary ny MCTV, raha hatrany amin'ireo namanao dia mbola faly miarahaba hatrany nahatratra an'izao taona vaovao 2024 izao. Tainy Jesosy.